Misy izany ahafantarana mihitsy hoe tsy an'i Jesosy ilay olona. Misy ahafantarana ao, tsy azontsika atao ny mihatsara velatsihy ny amin'ny ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy azontsika atao no manao hoe mody kristianina nefa tsy kristianina. Fantatr'i Jesosy io. Fantatry ny Tompo io ny tena azy sy ny tsy azy. Tratra foana izany ny mpandainga. Izay mahatonga antsika mila mitandrina be dia be tsika eto. Satria mazava tsara, jerevo ny tenin'Andriamanitra eto dia manambara ny amin'ny tsiparifary sy ny vary izany. Ny tsiparifary dia hita mihitsy fa tena hoe miavaka amin'ny vary. Fantatsika tsara fa rehefa ohatra miaraka maniry izy ireo dia ohatran'ny hoe mitovy ihany, ohatran'ny hoe mitovy ihany, fa rehefa vokatra dia hita ny amin'ny tsiparifary fa tsisy itovizany mihitsy amin'ny vary. Ka tokony tsika tena hoe.